Famoria feo gny filaza sara. Amezaka Tesaka. Iteo, Tenomo, Hiegno. Boky voalohany. Fiatomboha miaraka amy Zagnahary to. Injanagny misy koikolo tonda. Ambaro tsara gny lalan'ny Tompo, anio mahitsy gny ombane. Fampidira. Magnisafy anareo nama aby rô. Asika isika hianatry gny mahakasiky gn'olo voalohany tambonine tany. Gny fifandraisasika amindreo da mampianatry asika gny mahakasiky anazy. Da gny mahakasiky Zagnahary toka va gny fahamarignany da mariny toy iza. Iteo gny sary amy boky menamena va tenomy koa gny feo misy fampianara laha amy bokin'i Zagnahary gn'amignao. Da gny Baiboly iza. Raha mahare gny feo famantarako iza mandeha iza anao, da avadio amy pezy magnaraky. Sary voalohany, I Adama miaraka amy biby. Tamy voalohany da sisy ankoatry Zagnahary raiky avao, da sisy raha ndre ba kidikidy eky gny tety. Zagnahary da toka. Izy da fagnahy. Fatana agnaby raha agnaby va ndre aia ndre aia da misy anazy agnaby. Itiky tany sakabe tiky tamiza da mbola sisy tamiza fotoa za. Zagnahary gny namboatry gny raha agnaby amboniny tany miaraka amy lagnitra kaboa. Izy nampisy gny mazava. Avy eo da nasiany lagnitry. Nosarahany gny ranomasy va gny tany da nanomboky nisiry gny hazo. Raha vitany iza da nampisy gny masoandro va gny vola ombany vasia izy. Avy teo da niforognony koa gny raha managnay amboniny tany miaraka amy gn'andranomasy. I Adama gn'agnaran'io lehilahy hitasika amy sary io. Izy gn'olo voalohany nadobokiny Zagnahary tamboniny tany. Avy tamy boe nagnamboarany Zagnahary anazy. Raha nagnamboatry gn'olo voalohany gny Zagnahary, da nanino nitovy endrika aminazy mba hahazoan'olo mifandray sara amy Zagnahary. Mba hahavy gny fagnahin'io lehilahy io ho raiky fagnahy amy Zagnahary. Niray say tamy Zagnahary io lehilahy io, va sy nisaraky tamy Zagnahary izy. Da hitany Zagnahary fa gny raha namboarina agnaby da sara. Sary faharoy, vady namboary ho an'i Adama. Nadobokiny Zagnahary tagnatin'ny zoliky sarasara ny hoe Edena i Adama, va nampagnasariny anazy gny zoliky. Nahita hazo maro karazany gny tamignao. Da teo avao koa gny hazo voarara va tena sy azo hany eky. I Adama da nahazo nihina amin'isiky ny hazo tamignao agnaby. Nomene Zagnahary fahefa i Adama hametaky gny agnarany biby miaraka amy voro marobe. Lahiny miaraky vavy ny raha managnay tamignao. Indreo da sy matahotry va sy nagnano rasin'olombelo. Io raha voazaka teo gnanike agnaby da sisy viavy tokotry ho vadin'i Adama. Amizan'igny, da tapa-kevitry Zagnahary hagnamboatry viavy ho an'i Adama. Naniny Zagnahary gny hazo toren'i Adama. Avy eo raha azo tory izy da nangalany gny tolatritriny hagnamboarany ho vadiny. Tamizasa, da nikozy indreo, fe da sy nahalala hegnatry. Nifampikorata amy Zagnahary ako gn'olo mpinama io indreo tamiza varongatry. Lavitry gny fahafatesa, sisy raha nanahira. Sary fahatelo, e menara tagnatin'ny zoliky. E Zagnahary da nibeko an'i Adama koa izao. E hazo agnaby agnatin'ny zoliky da azonao hohany agnaby. Fa gny hazo antegnategnan'ny zoliky io avao gny sy azonao angala, fotony io gny ahafantaranao gny sara va gny rasy. Fa laha oharanao angala io da mizaha avao anao da ho faty koatry. Teo da avy gny menara, namerovero gny vadin'i Adama, gn'olo amindreo zasa. Taloha e devoly da anjelin'i Zagnahary avao eky. Fa tafara da nivadika amy Zagnahary nagnamboatry anazy izy. Teo zakabe mihoatry Zagnahary devoly teo. Amizan'igny, da rinokiny Zagnahary hiala amy lagnitra kaboa izy. E devoly da rasy fagnahy da to. Andro raiky zay izy da nagnaty vadin'i Adama ny sary menara. Noreseny lahatry raha viavy mba hihina amin'isiky ny hazo nandraran'i Zagnahary sy hohaniny. Da nihina tokoatry raha viavy. Da nomeny avao koa gn'olo amindreo. Vatany avao nihina indreo da nahafantatry fa nikozy. Teo da nagnamboatra kazo ravin-draha indreo va nifia Zagnahary. Sary fahaefatry. Voaroaka tagnatin'ny zoloky i Adama miaraka amin'i Eva. Da hitasika amy sary etoa ny nahazo an'i Adama miaraka amin'olo amindreo raha sy nomby ny zakan'i Zagnahary indreo. Voatery Zagnahary nagnasazy an'i Adama noho ny tsy fombany zaka. Talohan'ny zasa da hoy i Zagnahary ny tamy menara. Satria io ny naninao, da amy biby tezay agnaby va ny biby dia agnaby agnaby da anao ny hozogno. Nanomboky teo da nazary fahavalon'i Zagnahary amin'olombelogny menara. Noronin'i Zagnahary avao koa fa handresin'ny devoly ny taranak'i Adama va e vadiny. I Jesosy da efa mahavaefa an'izà tamin'izy maty noho ny hakeosika, va ny nisanganany tamy maty. Da hoy i Zagnahary nizaka tamy raviavy. Abe ny fahorianao iaho, indrindra anao lahy hiteraky, da fahoria ny hiterahanao zaza. Da hoy koa i Zagnahary tamy Adama. Satria efa nagnaraky ny ronon'olo aminareo anao, da nohaninao ny hazo nandrarako anao, da hozoniko ny tany no enaninao. Vokatr'iza da miasa mafy mandra-pitaperan'ny gn'aign'olo hitezany zanany. Noroan'i Zagnahary hiala ny zoloky sara tarehy i Adama. Nomeny Adama agnarany viavy nomeny Zagnahary anazy ka da naniny Eva gn'agnarany. E dikan'iza da hoe ay. Lasa kanaky indreo. Gn'olo agnaby aby io da laha tamy Adama miaraka amin'ny Eva agnaby. I Adama va Eva miaraka amin'olombelo da nanahakeo agnaty. Da io akeo ny efitry mampisaraky isika amy Zagnahary. Isika agnaby da tsy momba ny zakan'i Zagnahary. Esy fomba asika ny rony Zagnahary za da mahavy isika amin'akeo. Tokotro faty isika noho ny hakeosika. F'izy ndre da eo za, da misy fagnategnasaka be gn'amisika noho ny herin'i Jesosy Kristy velo va hampamonjy asika ho afaka amy hakeo miaraka amy devoly. Sary fahadimy. Inoava ny samy be. Maro sy todisay ny zanak'i Adama miaraka amy kitrony, nomeny Zagnahary anazy. Magnoroky ny dian'ny devoly indreo, da lasa magnano ny raha ratsy fifanin'olo. Noho ny ratsy nanin'olo, da nahasiary nanegny Zagnahary nagnamboatry gn'olo tambonin'ny tany. Amin'olo namboarin'i Zagnahary da inoa raiky avao ny momba ny rony. Andro raiky zay, da nizaka tamy Noa i Zagnahary da hoy izy. Atagnako ny fiainan'olo amizao. Fotony da avy amy naniny ny maharakitry loza ny tany. Magnamboara samby sakabe anao, ho fagnavotaky gn'ainao. Fa iseky rano be gn'ambony tany, amin'ny irakin'olo agnaby. Izao gn'anio lavy izandra. Meso agnatin'ny sambo nampamboariko anao anao miaraka amin'olo aminareo, va ny zananao ombany ny vinatonao. Indesiko roiroy aby, da ny olainy miaraka amy vaviny ny biby, ombany voro mandrembo agnaby mba ho tezainao ao. Notoroan'i Zagnahary an'i Noa agnaby ny raha tokotry hagnanoany ny sambo. I Noa da nagnaraky ny bekon'i Zagnahary. Ndre da efa nagnamboatry ny sambo Noa, da sy ny zaname rasy fanin'olo ndre da efa ripaky Zagnahary indreo. Sary fahaenina. Ny ranobe fatratra. E Zagnahary da magnatanteraky ny raha rohoniny. Nisoky tagnatin'ny sambo i Noa miaraka amin'olo amindreo, va ny zanany mbany biby agnaby. Natovany Zagnahary ny varangarany sambo. Fito andro tafaran'iza da lasaky ny herikandro. Nigidraky za herikandro za tagnatin'ny 40 andro 40 aly. Nagnadaro ny rano da nasetry nagnaby ny tany. Maty agnabo gn'olo miaraka amy biby ombany voro mandrembo sy tafasoky tagnatin'ny sambo be. Teo da mbola tsy niova toetry gn'olo. Da mbola nagnano ny ratsy faniny avao izy. Da ny fagnaraha devoly sy fitenoma ny zakan'i Zagnahary. Da hoy ny zanak'i Zagnahary agnatin'ny Baiboly. Andro raiky agny da mbola ho avy i Jesosy, hisara gn'olo amy ratsy naniny. Fa e Zagnahary da nanoro lala sara, vagne mazava ho ane mino gne zakany mba hiala ame rasy hagnanovany gne sara. Sary fahafito. Gne hava vagne fagnekene Zagnahary. Niery tao mahery gne nidoboan-dry Noa tragno raiky vagne biby agnaby tagnatine sambo. Vatany an'izany gny herikandro, varitry gny rano tambonine tany, da nizoso laha tagnatine sambondreo agnaby. Avy teo da nagnamboatry totry famelara ho ane Zagnahary i Noa, arake hitasika ame sary etoa. Mangala biby izy da nentiny tame totry famelara, ho roa hanisy ame Zagnahary. Notiane Zagnahary iza soro naniny zaky da napetrake Zagnahary tame lagnitry gny ava. Da nagnano vavy Zagnahary, fa sa nisy rano be tafahoatra ko gne tamign'andron'i Noa, nahafaty gn'olo maro isanaky. Gne ava da maro ke fifankene Zagnahary tamign'olo, fa tsy hisy rano be isana. Ka adino gny fagnekene Zagnahary tamisika. Fisa, tadidio avao koa fa mbola ho avy isaran'izao tontolo zao izy. Ame magnaraky, da afo gny handevognane Zagnahary tany. Fa ho ane mino Zagnahary, va gne momba gne zakany, da tsy tokotry hatahotry gne raha hiboaky. Magneke gne zakan'i Jesosy Kristy da tsy ho levognanao. Sary fahavalo. Gne tilikambon'i Babela. Gn'olombelo agnaby da avy ame zanak'i Noa telo lahy. Nizaka tamindreo e Zagnahary, mba hiteraky maro hameno gne tany indreo. Nitovy zaka gn'olo tamiza, va sy ta hiparitaky fa nilagno totry raiky indreo. Sy nomba gne zakane Zagnahary indreo fa nananga tanà raiky sakabe, da niseny tilikambo raiky mitilitily, akaboa manakatry gne lagnitry. Hitane Zagnahary gne tanà, va gne tilikambondreo da hoy gne naniny. Io gn'olo fa raiky foko, va raiky gne zakandreo la mizaka indreo. Asika isika hizoso, da iegny gne agnakorotagnasika gne zakandreo, mora ko sy hifankahazo resakindreo. Amy ty sary ty, da sy mifankahazo zaka esanaky gn'olo. Amizanigny, da niegny sy nagnano tanà esana indreo va miparitaky tamy toera samby hafa. Teo da samby nanagny fizakana agnaby gne firene hatramizao. Laha ndreky sy nomba gne zakane Zagnahary isika da vakakeo. Iza da mampisaraky isika ame Zagnahary va gn'olo samby olo. Asika isika agnaraky gne zakane Zagnahary. Miaraka atoky anazy mandraka midi. Sary fahasivy. Izoba nanompo Zagnahary. Etoa zao da misy lehilahy raiky, Izoba gn'agnarany. Magnano soro ane Zagnahary io lehilahy io. Izoba da nanompo Zagnahary toka va marigny. Izy da tsy nagnaraky gne fomban'ny satana. Managnanaky fito lahy va telo vavy izy. Amizanigny, da nagnanovany soro tame Zagnahary iza. Raha magnano gne raha ratsy sy mifagnaraka amy sitrapone Zagnahary gne zanany, da mifona ho ane Zagnahary Izoba, mba ho avelane Zagnahary gn'akeone zanany. E Zagnahary da nakasitraky an'i Zoba, satria izy da notiane Zagnahary dato va nanino nanandraha. Nanagnany Zoba gne tezara, gne mpiasa, sisy raha nahory anazy koa gne tambonine tany. Andro raiky zay, da noroa tamy devoly e Zagnahary fa nakasitrahany Zoba. Laha rene devoly iza da nanigny signeny Zoba tame Zagnahary izy, da norohony tame Zagnahary, fa gne fagnarahany Zoba ne Zagnahary da tetiky ampanandrahana azy avao. Da nikiraha tame devoly avao e Zagnahary da hoy gne naniny. Laha alainao aminazy io fanagnany Zoba io da sa agnarakinao osana izy. Fatane Zagnahary sara fa gne devoly da mpavandy. Fa i Zoba sa da olo marigny. Tsy eo heky raha aniny, lasy gne raha mahafaly Zagnahary. Noho iza fatokisan'i Zoba Zagnahary za da napetraky gne devoly iza fagnahany Zoba ame fanagnany. Sary fahafolo. Nandala i Zoba. Etoa gne sary da mampiboaky gne raha sakabe nahazo an'i Zoba. Gne mpiasany da nagnambara vaovao ratsy taminazy. Avy heky gne mpiasany voalohany nigodigodiky. Nagnambara fa misy olo rasy namono gne mpiasany va nanday gn'aombiny miaraka ame boriky vaviny. Samy mbola tapitra avao gne zakany da avy koa gne mpiasa raiky. Nizaka koa io fa nisy afo nagnoro gne ondry miaraka amign'osy ombane mpiandry ondry da maty agnaby indreo. Avy koa gne mpiasan'i Joba raiky fahatelo da nagnambara tamy Joba fa nisy dahalo nanafiky andreo da nangalariny agnaby gne rameva tao. Da itoa koa gne raiky lahy tagny nitantara vaovao rasy, lombolombone teo da hoy izy, Laha mbola aperine fihinana gne zanako da nisy tadio nandrebaky gne tragno, da voasindry tamignao gne zananao, da maty agnaby indreo. La reny Joba izao vaovao rasy za, da nokikisany mangarangara gne alaboriny, va napetakiny tame bo. K'da nagnoroporopoko izy nagnano hoe, Gne Zagnahary ro gne nagnome, izy avao koa gne nangala. Da isaoragna Zagnahary zeo raha misy. Ndre da teo aby gne rasy nahazo an'i Joba, da sy nanigne Zagnahary deba kidikidy eky izy. Sary faha-11. Nafra i Joba. Teo da hitan'ny devoly fa mbola nagnome hasy Zagnahary avao i Joba da hoy indraiky e devoly tamy Zagnahary, Ho aho ke ndreo moagna iny, asa tsy hiala aminao izy. Da mbola nelane Zagnahary e devoly hampijaly an'i Joba indraiky koa. Teo da nisy ane devoly bay rasy gn'ain'i Joba. Nizoso tatany i Joba da nangidihidy gn'ainy da niorony tamy silake vilagny gne bay taminazy. Da hoy gne zakane vadiny taminazy, Afoiza agny rô e Zagnahary da aleo maty agny. Da hoy i Joba, Da gne sara avao mesaky gn'azo ame Zagnahary, fa tsy gne rasy avao koa? Telo tame naman'i Joba gn'avy, da nikiraha tamy Joba tagnatin'ny gn'andro maromaro. Nagnanatry indreo gn'ame nahavy an'itoa loza tamy Joba toa. Da hoy indreo, Vasa tagny avao raha tsy nazary nanitaka hatrefane Zagnahary tagny teo, k'da nidilovine Zagnahary izy. Natoky tegna i Joba, fa tsy nisy raha rasy vitany tamy Zagnahary. Teo izy da nagnontany gne hevitrine Zagnahary, fa izy da samy mbola niala amy fitokisany anazy. Vokatr'iza, da nasehone Zagnahary an'i Joba gny hazakabeny miaraka amy fahefana amy raha agnaby. Sary faharoy ambifolo. Tafapody indraiky gny fiaignan'i Joba. Amy tiky sary tiky, i Joba da salama sara, fa da mbola nanan-dray indraiky avao koa. Ho tantaraiky anao gny nahavy an'iza. Laha nifankahita tamy Zagnahary i Joba, da tefitry ny fasaka be Zagnahary. Teo i Joba da nibebaky tamy Zagnahary. Niala signy da toy izy. Teo Zagnahary da niroa tamy Elifaza, raiky tamy nagnefakefaky an'i Joba. Da vignitra aminao miaraka amy namanao roy lahy aho, hoy gne Zagnahary. Fotony gne fizakanareo anahy da tsy madio, ako gne fizakan'i Joba mpanompoko anahy. Mbola magniraky andreo telo lahy koa i Zagnahary, mba hagnato Joba hinday gne fifonandreo, amy gn'alalan'ny fagnoroa soro hagnadio gn'aindreo ame Zagnahary, va ba hivavahan'i Joba ho andreo koa. Nizaka avao koa i Zagnahary, fa hamela gne hakeondreo. Da nivavaky ho an'ny namany i Joba, da nitenomine Zagnahary gny vavakiny. Tafaran'iza, da salama va nomene Zagnahary harena i Joba. Nagnano fety masaky miaraky tamy namany va gny havany i Joba. Nagnano fihinanam-be indreo tamiza, va nanolotry fagnomeza ho anazy indreo. E Zagnahary da mbola nagnomeza zalilahy fito, va zazaviavy telo sara tarehy ho an'i Joba. Maromaro tao gne nivelomany, nindray tame taranakiny da efa navozo da toy izy va maty. Isika da tiany Zagnahary atoky anazy. Tiany koa isika, mba hahadigny marary laha misy gne fisapa mahazo asika. E Zagnahary da mahafantatry gne raha manahira asika ame fiaignasika. Izy da mana fahefa ame raha miseho agnaby. Tadidio fa tia asika Zagnahary, va izy da magnome raha sara ho an'ny matoky anazy. Sary faha-13. Niangana tragnon'i Abrahama. Amy ty sary etoa ty, da mahita lehilahy raiky anio hoe Abrahama nareo. Gn'agnaran'olo amindreo da i Saraha. Gn'agnarane zanaky rahalahiny da i Lota va gne mpiasany. Indreo da nandeha lavitry arake zakane Zagnahary tamy Abrahama. Alao anao handeha hiala gne taninao va gne havanao, gne tragnon'ny abanao, da handeha ame tany efa nabokiko anao. Aniko gne hahafirene sakabe anao, va hitahanao da gn'aminao gne hitahia gne firene maro ambone tany. I Abrahama da natoky gne zaka nifagnamboarandreo ame Zagnahary, da nahorina agnabo gne fanagnany, ombane mpagnaraky anazy. Efa maromaro andro gne nandehanany, va avy ame tanany hoe Kanana indreo. Tamignagny e Zagnahary va niseho tamy Abrahama. Da hoy e Zagnahary, Gne taranakinao gne omeko an'ity tany ty. Da lasa i Abrahama nitety an'io tany io. Kaiky lavo tame tanany hoe Negeva indreo da nisy sakave nahazo gne tany. Da tena tsisy hany hoanindreo gne tao. Amizan'igny da voatery i Abrahama miaraka amin'olo tamy tany io nandeha ame firene hafa, da i Egypta iza, mba hitadia hany ho hany. Tafaran'izay indreo da mbola nipody te Kanà indraiky, fotony natoky gne raha nagnanoane Zagnahary vava taminazy izy. E Zagnahary da nampagnategna antsika fiaigna vaovao va hatotry agny an-dagnitry. Akô i Abrahama da totry hombane zakane Zagnahary akô isika. Mora akô ho tanteraky gne vavananine Zagnahary ho asika. Sary faha 14. I Abrama va i Lota. Nindray nidoboky te Kanana i Abrama amy Lota. Tombo gne tezarandreo tamignao, da nazary sombesana gne totry misy andreo. Teo da teraky gn'ady tamy mpiandry aombin'i Abrama miaraka amy mpiandry aombin'i Lota. Da hoy i Abrama tamy Lota, Ao saro ba tsy hisy ady gn'amisika roy lahy, ndre da gn'amy mpiandry aombisika ndreo roy, fa isika da mpirahalahy. Da nampifidy an'i Lota i Abrama amizeo tany tiany. Gne tany tena sara gne nisafidin'i Lota ho anazy, niaraky tezarany. Amizan'igny, da nifidy retry mahavokatry tamoron-dranon'i Jordana izy, va sady tao koa gne nisy kombo nahafahany nidoboky. I Lota da nikombo tasakasaka akaiky gne tanàmbe, Sodoma gn'agnaran'io tanàmbe io. Gn'olo tao Sodoma da farane ratsy fagnahy. Mahavignitry Zagnahary gne raha nanindreo. I Abrahama da nidoboky tame tany raiky, te Kanana. Da niroa taminazy indraiky Zagnahary hoe, Zeo tany sizine masonao da omeko ho anao, ho lovane kitronao mandraka midi. Eka sanama, vasa agny avao olo akô mana fiaigna sara loatry. F'izy ndre da eo za, asika isika andeha toke Zagnahary ba amizeny isika koa i Abrahama. Sary faha 15. Nifankahita tamy mpanjakan'i Fedagna i Abrama. Laha nikombo tamy kombony tao Lota, da rekitry gn'ady. I Lota vagny havany miaraka amin'olo maro tao Sodoma da lasa ondevo. Amizan'igny, da nienga i Abrama ombany maramilany hagnavotry an'i Lota. Resindreo gny fahavalo, da avotry ndry Lota miaraka amy fanagnany. Laha mbola tandala hody avy niady igny indreo, da nifankatendriky tamy mpanjaka raiky, araka hitasika amy sary io. Gn'agnaran'io mpanjaka io da i Melkizedeka. Izy gne mpanjakan'ny tanà raiky anio hoe Salema. Gne dikan'iza Salema za da fedagna. Izy da nanompo Zagnahary toka va marigny, da i Zagnahary mankasitraky anazy. Ninday mofo miaro divay ho an'i Abrahama izy. I Abrahama da nandohaliky takatrefan'i Melkizedeka va ninday fagnomeza ho anazy. Gne mpanjakan'i Sodoma da tagnome raha ho an'i Abrahama noho ny fagnavotan'olo. F'izy i Abrahama da tsy nangala ndre kidikidy gne raha avy laha tamin'io mpanjaka say fagnahy io. Eka saro nama, asika agnano koa i Abrahama isika. Sy hagnano gne harasiam-pagnahy. Fa gne harasiam-pagnahy da minday asika ame fahoria, da gne fahafatesa mandraka midi. E zakane Zagnahary, da gne Baiboly, da magnanatry asika fa i Melkizedeka da mitovy amy Tompo Jesosy vatoka gne toetriny. Isika koa da tokotry hagnome hasy Zagnahary, va hagnaraky gne lala ombany Jesosy vatoka. Fa gny lalany da minday antsika amy fiadagna va ahazahoantsika fitiava avy amy Zagnahary. Sary faha 16. I Abrahama va gny Vasia. Tafaran'ny nagnavotan'i Abrahama an-dry Lota, da nody tagny amy tanany hoe Sodoma i Lota. Avy teo i Zagnahary da niroho tamy Abrahama ka da hoy izy, Abrahama, ka mivady fo fa iaho gn'akalanao, va hagnome valin-kasasara sakabe ho anao. Da mbola niroho tamy Abrahama avao koa i Zagnahary, fa hagnome anazy gne tany hazakany. Gne tagny Kanana gne tian'i Zagnahary ho amin'io. I Abrahama sa da nalahelo, fotony i Zagnahary da tsy nagnome zaza ho anazy. Vokatr'iza alahelon'iza, da nindesine Zagnahary nizosa tany izy, hivisikisiany raha. Hiteo eka aza gne lagnitry, da isay gne vasia lava isanao. Anikako agnamaroan'io gne zananao, mbany kitronao. I Abrahama da nino gne rone Zagnahary, va da nitavandra fa azo signitry izy, ndre da tsy mbola teo zanany. Zaiko aminazy igny zany igny, fa Zagnahary da tia sika. Da tiany da toy isika laha magnaraky gne roinao ame Baiboly ao. Izy e Zagnahary tsisy mahatoa. Laha magnaraky anazy isika da ho tanteraka amintsika koa gne vinavinakasane Zagnahary. Tsy ino za fa ako gne raha naninan'i Abrahama. Mbola ho zakaine Zagnahary aminao avao iza afara agny. Sary faha 17. Gne momba an'ity zaza nihoe Ismaela ity. Teo eka aza sarogny sary. Hitasika eo fa i Abrahama da managnanaky zaza lehilahy. Da mbola nidoboky te Kanana tagnatiny 10 tao i Abrahama. Va da mbola nandigny gne vavananine Zagnahary taminazy. Gn'amy Saray vadiny da samy mbola mitroky avao. I Saray da nanampiasa zaza viavy raiky, i Hagara gne agnarany. I Hagara da tiany Saray hanagnanaky amy Abrahama, da halainy ho zanany gne zanandreo lahy teraky. Iza fomba za da mety amindreo, va efa faninon'olo amindreo tamiza. Kaiky da nanagnanaky tamy Abrahama da toy i Hagara. Tamiza, da avy tamy Saray gn'arasia troky nialigny an'i Hagara izy. Da teo izy nagnano gne raha, sy hahatafy an'i Hagara mora koa ilefany. Fa gn'anjeline Zagnahary da nifanendriky tamy Hagara ka da nampahery anazy. Da niroho taminazy gn'anjely, fa nagnanaky lehilahy izy, da haniny Ismaela gn'agnarany. Gne hevitry za agnara za da hoe rene Zagnahary. Da nagnome toky gne Zagnahary fa hitahy an'i Ismaela. Ismaela da hiady hanohitry gn'olo maro. Da teraky da toy Ismaela raha tafara taty da izy gne razambene firenena Arabo. 13 tao tafarany nahaterahany an'i Ismaela, da nagnano fifagnaraha tamy Abrahama indraiky Zagnahary. Fa gne tany Kanana da omen'ny Abrahama miaraka amy kitrony mandraka midi. Fa i Abrahama miaraka amy kitrony da magnaraky signitry zeo rone Zagnahary. Laha feno 99 tao i Abrahama da niseho taminazy Zagnahary da niroko izao. Iaho gne Zagnahary sy tavalavala. Mandehana katrefaky da sisy signy anao. Fa iaho da hagnano gne fifagnekea amina avy aminao ary ampitombisa da to. Amizao da tagnanao gne fifagnekeko. Da ho lasa iabane firene marobe anao. Amizan'igny sa da sy ange i Abrahama sanaky gn'agnaranao fa aniko hoe i Abrahama. Noho iza agnara vaovao nomene Zagnahary anazy za, da fantatry Abrahama fa omene Zagnahary anaky, kitro miaraka ame zafy maro izy. Da hoy e Zagnahary tamy Abrahama. Da homeko anao miaraky taranakinao afara agny gne tany Kanana agnaby aby. Va iaho avao e Zagnaharindreo. E Zagnahary koa da nagnova gn'agnarany Saray ho Saraha. Mampagnategna anazy e Zagnahary fa hitaha anazy, va hampanandra anazy, da mbola mpiteraky zaza lehilahy amy Abrahama. Kindraikindraiky isika da magnano ako gn'aniny Abrahama amy Saraha, miezaka ame heriny tegnasika avao isika. Mety miteraky fizaha ho an'olo maro nefa iza. Toko tsy atoko va homba gne zakane Zagnahary isika. Tokony hahadigny anazy hagnatanteraky gne fikasana aminsika. Sary faha-18. Nihomehy i Saraha. Andro raiky zay, raha feno 99 tao i Abrama, da nisy irake Zagnahary telo lahy nagnaty tamy tragnotragnony. Da nangian'i Abrama i Saraha mba hahandro sakafo hafahagne vahiny. Da hoy indreo telo lahy tamy Abrama, Aia misy areo Saraha ato agny? Da namaly i Abrama, Andragno ao avao ozy. E raiky tamin'io lehilahy io da e Zagnahary tegna datokotry. Da hoy izy tamy Abrama, Ame herinako izao iaho da hipody aminao iroa dato. Va igny Saraha vadinao hanagnanaky zaza lehilahy. Reny Saraha iza da nihomehy agnaty izy, fotony izy efa ragnavavy 90 tao tamiza. Sy nionana azy Saraha. Da nizaka tamy Abrama koa i Zagnahary hoe, Naroa rô i Saraha da homehy, va magnano hoe, Da hiteraky dato iaho se, iaho defa ragnavavy ty? Da hoy e Zagnahary tamy Abrama, Misy me gne raha tsy haine Zagnahary? Hanagnanaky zaza lehilahy i Saraha. Sary faha-19. Nivavaka ho an'i Sodoma i Abrama. Amin'ity sary raiky ity isika da mahita an'i Abrama miaraka ame iraky telo lahy. Zagnahary da manapa-kevitry fa handrava gne tanà i Sodoma va i Gomora, fotony gn'olo tao da nagnano raha sy hita lala takatrefan'i Zagnahary. Indreo defa niala tamy fandaharan'i Zagnahary, araka e fanambadia masy misy ame lehilahy va e viavy. Mahasiaro an'i Lota i Abrama, da hoy izy tamy Tompo Zagnahary, Da ho fognirinao miaraka amin'olo magnano raha sa zareo gn'olo magnano sara? Da nangataky tamy Zagnahary i Abrama mba hamonjeny an'i Sodoma. Farany Zagnahary da nanapa-kevitry, fa sa handripaky an'i Sodoma laha ohatry koa misy olo folo manompo e Zagnahary gn'amignao. Laha avy te Sodoma gne iraky Zagnahary, da nahita andreo agnaby gne faharasian'olo tamignao agnaby. Ndraiky sy ampy folo heky gne nanompo Zagnahary te Sodoma. Gn'olo raiky ba marina tao, da i Lota raiky avao. Nandidy an'i Lota tragno raiky gne iraky Zagnahary mba hilefa hiala an'i Sodoma. Va nirohonindreo mba sy hitoditodiky megna afara. Laha avy teo Zagnahary da nandasaky solifara miaro afo latandagnitry. Gn'olo te Sodoma miaraky te Gomora da ripaky gn'afo agnaby indreo agnaby. Laha mbola tamy lala hiala an'i Sodoma ndry Lota tragno raiky, da nitodiky gne vadiny da nazary vonga sera-pisangana teo izy. I Abrama da nangataky tamy Zagnahary, mba ho maro gne vonvozy. Kaiky Lota miaraky zanany roy vavy avao gne sisa velo. Sary faha-20. Gne velatry nanin'i Abrama. Laha ndraiky feno 90 tao Saray da niteraky zaza lehilahy araky zakan'i Zagnahary. Nani Isaka gny agnarany. Iza da midika hoe mihomehy izy. Tamy Isaka mbola zaza madisiky, da nisapan'i Zagnahary fagnahy Abrama. E Zagnahary da te hahafantatry marigny gn'ampon'i Abrama gn'amy fitokisany anazy. Nizaka taminazy Zagnahary hoe, Indesy gne zananao lahy toka tianao igny, da sy ia iza fa Isaka. Indeso aty haninao soro oroa ho anahy. Nagneky gne zakan'i Zagnahary Abrama. Ninoany fa ndre da maty Isaka, da hain'i Zagnahary avao koa gne mamelo anazy indraiky. Araka hitanao ame sary io, da hitasika io i Abrama fa nagnomagna an'Isaka ho an'iny soro ho an'i Zagnahary. Laha vatany nampiakatry gn'asiny hamonoany an'Isaka i Abrama, da nangaiky anazy gn'anzelin'i Zagnahary da hoy izy taminazy, Abrama, ka magnapatry gne tagnanao ame marao lahy anao, f'efa fantaky gne fatahoranao Zagnahary. Da sy nafinao e Zagnahary gne vakirandronao toka, fa da natolotrinao anazy dato. Teo i Abrama da nahita ondry, voasitany va gne tandrikiny. Naniny soro ho an'i Zagnahary iza zanak'ondry lahy iza, ho solon'ny gn'ain'i zanany. Da hoy gne Zagnahary taminazy, Satria efa nombanao gne zakako, da hitahanao iaho, va noho gn'aminao, gne hitahiako gne firenea agnabo ambonin'ny tany. Sary faha-21. I Abrama miaraka e mpanompony. Laha ndreky antitry Abrahama da nangaiky gne mpiasany izy. Da hoy izy she, Magneke marina ankatrefaka etoa, fa anao da andeha marina an-tanàko, handeha mihavako va da hangala viavy ho an'i Isaka zanak'i Datoa. I Abrahama da tsy ta hampandova an'i Isaka gne tany nomen'i Zagnahary anazy, ndregna gn'akarany viavy Kananita da tsy tony. Da nagneky gne zakan'i Abrahama gne mpiasany, da lasa izy nandeha namakivaky gne tanàn'i Nahora. Laha avy tagny izy, da nangataky tame Zagnahary mba hanoro anazy viavy tokotry ho an'Isaka. Tovovavy raiky sara tarehy, i Rebeka gn'agnarany, gne niboake tanà Asragna tamy rano boake. Nahafaly anazy gne nanovo rano ho an'e mpanompon'i Abrahama ombane rameva folony. Gne mpanompo da nahafantatry fa i Zagnahary gne nitariky andreo amin'io zazaviavy io, va io e viavy nampitadiaviny. Da fantany fa zafin'e rahalahin'i Abrahama io viavy io. Gne mpiasany da nisaotra Zagnahary, fotony novaliany gne vavakiny, fa i Zagnahary da mbola ninday anazy ame havan'e tompony avao koa. Da lasa vadin'Isaka i Rebeka. Da maty Abrahama, la feno 175 tao. Mandritry gn'andro niaignany da natoky Zagnahary hagnatanteraky gne vinavina izy. Amizan'igny, da niresine Zagnahary va nitahiny izy. Zagnahary da mbola mitagny olo matoky anazy akoa i Abrahama. Sary faharoa amby roapolo. Teraky Jesosy. Gne rone Zagnahary da to, e Zagnahary da tsy mavandy. Niroa tamy Adama i Zagnahary fa hagniraka raiky amin'olo voafidy izy, mba handresy gne devoly. Niroa tamy Noa avao koa izy, fa ho fonirina agnabo gne ratsy fagnahy ambonin'ny tany. Naboakine Zagnahary an'i Joba fa tiany homena antsika gne fanamperane tsara. Nambarany an'i Abrahama fa tanany gne ronaniny hatramy farany. Amy sary etoa, da mahita sary jazamena anao. I Jesosy gn'agnaran'io zaza io. Izy da teraky tamin'Israely te Kanana taloha. Gn'agnaran'ny endriny da i Maria, avy amy taranak'i Abrahama sy Isaka. Marao viavy mbola tsy nahafantatry lehilahy i Maria, gne bevoken'i Jesosy. I Jesosy da tsy nanan-dray ara-nofo. I abany da i Zagnahary toka va marigny. I Jesosy da toka, va ninday gne fitahia ho an'izao tontolo izao. Avy teto ty izy mba hagnatanteraky gne vinavinan'i Zagnahary, da gne handresy e devoly va hampody antsika ame Zagnahary. Sary faha-23, Gne fahafatesan'i Jesosy. Laha mbola niaigny tambonin'ny tany tetiky i Jesosy, laha ndreky nitombo, va niaha olombe izy da nampianatry gn'olo gne dian'i Zagnahary. Nagnano fahagagà maro Jesosy mba hampisehoany gne maha zanak'i Zagnahary anazy. Fa gn'olo ratsy fagnahy da tsy nino anazy. Novonoindreo tamin'ny alalan'ny famasiana azy tamy hazo fijalia i Jesosy. Da nisy maramila raiky nagnosiky lefy tamy rarafony mba hanagnany toky fa maty tokoatry Jesosy. Izany izy io saro. E Zagnahary da nagnambara tamy Adama fa ho faty izy laha mihinagne isiky hazo nandraragny anazy. Efa samy nandà gny herone Zagnahary agnaby isika. Amizan'igny, da tokotry ho faty agnaby isika. Tadidinao sara fa i Zagnahary de efa nagnome zanak'ondry an'i Abrahama ho voniny ho solon'ny zanany hanisy oro. Akoa izany avao koa i Zagnahary nandefa i zanany lahatoka hisolo gne toerasika mba hanisy oro noho ny hakeosika. Gn'hakeosika gne mampisaraky asika amy Zagnahary. I Jesosy raiky avao gne lala ahafahasika mipody amy Zagnahary indraiky. Tadidio fa i Zagnahary de efa miroa tamy Adama fa handefa olo handresy gne devoly izy. Gne fahafatesan'i Jesosy tambonin'ny hazo fijalia va gne fisanganany tamy maty da midika fa resy gne devoly. Ho an'olo matoky va momba gne zakan'i Jesosy da efa nandresy gne herin'ny devoly izy. I Zagnahary da nagnano fifagneke tamy Abrahama. Izao gne rone Zagnahary. Amin'ny alalan'ny taranak'i Abrahama gne hitahian'izao tontolo izao. Iza fitahia azosika laha tamy Zagnahary za, da noe Tompo Jesosy vatoka. Isika koa da mahazo za fitahiava amy Zagnahary laha ndreky matoky e Tompo Jesosy va magneke anazy isika. Sary faha-24. I Jesosy da velo. Gne naman'i Jesosy gne nagnaro gne fatiny tame kibory lahy maty izy. Takibory tagnatine telo andro izy. Avy teo izy da nisanga tame maty. Tsy nahatany Jesosy e toka avy lahy tame Zagnahary gne fahafatesa. Niboaky tame mpianatry izy, va nipasaky tategnategnandreo. Gaga agnaby indreo. Tsy te ho Tomasy tame fotoa niboahan'i Jesosy tame mpianatry. Nizaka tamindreo i Tomasy hoe, Laha tsy hitako ame tagny gne pilatry nagnatogna anazy tame hazo fizalia, da apetako ame holatry nanomboana azy, gne rambo-tagnako, va aniko ame rarafony eo koa gne tagnako, da tsy bahiny aho. Ndeha gn'andro tafaran'io da avy indraiky Jesosy. Hiteo tsara gne sary. Teo Jesosy nampiseho an'i Tomasy gne holatra namasia gne tagnany, va niroa tamy Tomasy izy mba hametraky e tagnany ame rarafony arake tiany. Da hoy i Jesosy, Ka mekantà ho anao fa minoa. Da hoy indraiky koa i Jesosy, Rongatry gn'olo tsy nahita f'izy da nino. Iza izy io zalahy? Asika isika basiako i Tomasy sy mino Zagnahary. Ala asika isika ho akoa i Abrama, nino gne teny fikasane Zagnahary va nombanazy. Amy gn'alalane fatokisasika ny Tompo Jesosy, va gne fagnekesika anazy, gne ahafahasika magnato va mahafantatry Zagnahary, va azahoasika handray gne famonje da gne fena mandrakamidy. Oh abako Abrahama, iforeo iaho, irao ro Lazarosy, ametraky an-drano gne rambotagnane, apetrany amin'ny vavako, ampanaranarany lelako, fa tamaforaiany iaho, agnatiny ty afo ty. Oh abako Abrahama, iforeo iaho, irao ro Lazarosy, ametraky an-drano gne rambotagnane, apetrany amin'ny vavako, ampanaranarany lelako, fa tamaforaiany iaho, agnatiny ty afo ty.